Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Biopasta manolotra ho anao. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Vintana Lakôsy. Tantara nosoratan'i Madame PV na Beauté Verte. Novelomin'i Tsiry. Iainasoa. Iary. Tovo. Salohy. Nampian'i Landry. Ary i Shani. Nandray feo sy nanantontosa. Tovo Andriambilolona. Studio. Ny prod. Iangaviana ireo olona manana toe-po mora tohina mba tsy hiheno ny tantara. Dia arahabaina re tsy izany nomen'Andriamanitra an'i Fara a! Misaotra betsaka Rasazy a! Humm ty zanaky ndry, vavy kely mahafatifaty ery ty izy. Jereo anie e, alika alika kely ery. Sady tsy nanano sarotra mihitsy ndry niteraka azy a! Ie, zany mihitsy Rasazy a! Enao koa no tena mahay mampiteraka ahy teoko. Aa, avelako aloha nareo mianaka fa ndeha hijery mpiteraka hafa aho. Humm. Ampianaro minono avy hatrany ny zazakely fa zara izany nonon-dry efa tonga be ohatrin'io. Eny Rasazy a! Mazotoa ianao. Dia raha misy ilain-dry aho dia ao ambadika ao ihany aho. Iôô. Ndry! Mahafatifaty anie izany zanako izany e! Mangina ny sombinaiko fa efa eto nge Neny e! I Anjara, anjarako, na nandao antsika aza ny rainao dia za eto anao ry zanako a! Ho tadidiako foana ny andro androany. Andro sarobidy amin'ny fiainako dia ny 3 septambra 1996. Dia 3 septambra, daty. Tsia! Tsia! Rasazy a! Ô Rasazy a! Fa misy inona retsy no dia miantsoantso mafy be ry a? Tsy mila an'io zaza io aho Rasazy a! Fa ahoana e? Jereo raha olona a! Sao dia efa ho lasa adala ary ndry ity e? Zaza ratsy vintana, mpanody vintana e! Teraka lakôsy! Tsy mila! Andraiky? Tsy mila aho a! Zaza mahafatifaty kely sy salama tsara io ko no lazaina fa. Teraka lakôsy mpanody vintana e! Aa tsy mila an'io aho a! Ho eto mivoaka any io! Ary aza ilikiliky ndry ohatr'izao le zaza ka! Jereo ty izy raha tsy tena mampalahelo ery. Aa teraka lakôsy io e! Tsy mila an'io aho za! 26 taona izay no lasa. 26 taona nizakako ny mangidy indrindra tamin'ny fiainako. 26 taona nieretako ny mafy. Tsy misy mandeha amin'ny selony ny fiainako. Manahoana Neny? Ndry! Fa maninona hoa Neny no misento foana e? Vao maraina vao mifoha dia misento, fa misy inona e? Za anie efa lehibe e! Afaka hizaranao ny tsara mahazo anao rehetra aho. Handray 26 taona amin'ny 3 septambra ho avy izao aho manko. Neny! Fa misy inona hoa? Maninona no vakianao ny vilany? Tsika anie efa tsy manana e! Aza averina amiko intsony izany daty izany! Hum? Mazava ve? Raha mbola te hijanona ato an-trano dia aza averina amiko intsony izany! Neny! Efa lehibe tokoa ianao izao a! 26 taona, efa tara vady ary aza manantena ny hahazo vady intsony koa. Alohan'ny 25 taona ny vehivavy no tokony hanambady ka raha tara amin'io dia aza manantena intsony. Feno tanteraka ny fepetra rehetra amin'ny maha totoam-bintana anao. Henonao ve izany e? Tena tsy misy azoko ry Neny a! Totoam-bintana ahoana moa a? Ary maninona ny 3 septambra? Efa hoe aza tononina amiko intsony hoa izany! Izaho a! Efa lehibe tokoa ianao ary tonga ny fotoana hilazako anao ny marina rehetra. Marina inona ry Neny a? Aza tapahana ny teniko e! Henoy aho. Tsy ilaiko manonona an'io daty io ianao satria io no atao hoe volana lakôsy. Io daty io no nahafaty ny ray aman-dreniko ka nahatonga kamboty. Io daty io koa no nandaozan'i Bera rainao ahy ka nahatonga manantena hoatr'izao. Niverina izy volana vitsy taorianan'izay nitondra taratasy fangatahana fisaraham-panambadiana. Nony handeha nefa izy dia nanolana ahy ary ny toe-jaza anao aho. Ny mahagaga dia teraka tamin'io 3 septambra io ianao. Izany ve ry Neny? Efa ho haiko fa zaza tsy hitondra soa ho ahy mihitsy ianao. Ary tamin'izany no efa nasaiko nahoaka ny rasazy ianao na omeny olon-kafa. Handray kosa ry Neny a! Saingy kristianina moa ilay rasazy, ilay rasazy nampiteraka ahy tamin'izany. Nanatona toeram-pitsaboana tany an-tanàn-dehibe aho mantsy niteraka anao satria saro-piterahana tokoa. Dimy andro aho nihety zaza ho anao foana fa niandry ny 3 septambra ianao vao latsaka. 3 septambra sasak'alina katroka mihitsy. Niezaka nandresy lahatra ahy ihany ilay rasazy tamin'izany hoe fifandrifian-javatra ihany izany rehetra rehetra izany ary tsy misy olona totoam-bitan'izany. Ka marina kosa izany ry Neny a! Ankehitriny nefa dia feno ny fepetra amin'ny maha teraka lakôsy anao e! Nandritra an'izay fotoana izay dia tangena ny rano fisotroko. Handray kosa ry Neny a! Mizaka ny mafy sy ny mangidy aho. Dia tena hoe avy amiko kosa ve e? Efa izany mihitsy e! Izay voalazako anao izay ny tantaranao. Tsy haiko ianao na ino na tsia fa izay no izy. Hatramin'izao aho mbola manefa trosa vidin'ombin'olona ze nasaina nanoto anao tamin'ny ianao vao teraka. Hadalana ihany Mba hoe ianareo hangalana izany e. faditra anao izany. Inona osa izy ianao no niseho? Latsaka tany anaty hantsana le omby rehefa nihazakazaka mafy handeha hanoto anao iny. Tsy tany aminao izy no nandeha fa tany anaty hantsana no nivatana. Ary mitsangàna amin'izay ianao teo dia ndana maka kitay fa lany ny ao e! Darafify, maninona aty ianao? Be deto ne tsika raha hitan'i Neny eto e! Efa miteny aho fa za ihany hoa no mijery anao rehefa mandeha manotrika kakiana maka kitay. Eny e, tsara ihany aloha ny nahatongavanao fa tena mahavesatra izany adin-tsaiko izany a! Darafify ô! Omaly Neny no niteny ahy fa teraka lakôsy izany hono aho. Toa tsy mino an'izany aho nefa nolazainy tamiko fa feno hono ny porofo maha totoam-bintana ahy. Tena lasa mahasiaka amiko mihitsy ny Neny nanomboka tamin'izay ry Darafify a! Malahelo ny foko. Kay! Tafintohana saika nianjera marina. Hum. Aiza izao moa ny zavatra mitranga ato rehefa tsy ato ah? Alika eny an-tokonam-baravarana. Hitako any tafintohana. Ary andraso ataoko mahalala ny anarako io. Izao izany ilay hoe resaka alika? Neny, hay tonga sahady ianao. Ahoana izao? Alika eny am-baravarana? Ny vitany efa vitan-dratsy mbola ampiana vitan'alika koa? Aiza moa no tsy hivaralila ny fiainana iray manontolo? Raha ndry irery moa no mizaka maninona fa za? Za izay tokony hiaina milamina, tokony ho sambatra no mijinja mafy noho ndry. Aza dia minomino foana re ry Neny a! Darafify kosa anie mba namako e! Za efa tsy avelanao miresaka amin'iza n'iza. Ndraso aloha. Hay adinoko tokoa moa. Ary henoy tsara ary aho. Tsy za no manakana an-dry tsy hiresaka amin'ny olona fa ny olona mihitsy no mandrara tsy handefa an-dry hitsolatsolana eny an-tanàna eny. Matahotra ny olona sao hifindran'ny vitan-dratsin-dry. Iza no doran'ny olona velona eto? Neny a! Leo ary anjara! Neny a! Zavatra ataoko rehetra tsy misy mandeha amin'izay laoniny daholo. Zao ny asa naleha tany votsitra. Hay moa ka alika ny ampidirina an-trano. Neny a! Ary sao dia mba ianao kosa ary no. Ny inona? Ny totombintana? Sa inona no tian-dry lazaina? Ie. Dia efa miteny aho izay ry anjara a! Za efa mizaka an-dry indray mbola tevatevaina koa! Ka za kosa Ranery neny mbola tsy teraka no efa nisy zavatra nitranga taminao e! Ohatry ny hoe nahalasa an'i dadabe sy ry bebe e! Ary tsy mbola nisy koa re dia efa nilaozan'i dada koa ianao! Mangina hoa ny vava! Neny toa mikasi-tanana ahy ianao a! Tamin'ny vao teraka ianao dia efa tokony nahoaka e! Ary zaho a! Voalohany aloha tsy alakaosy aho niteraka fa volana aprily. Faharoa a! Raha totombintana aho maty teo am-piterahana an-dry. Ary inona koa nenitony e? Lasa mandeha any! Allez! Allez! Mba aoka kosa iza ry neny a! Ary ndry ry anjara a! Ataovy mbola hitako miresadresaka amin'ny alika ihany fa dia ataoko asa fotsiny a! Ary lasa miditra any an-trano fa mahatsiravina e! Neny a! Aza manao an'izany moa e! Efa nampidirina ve ry Anjara le reny akoho mikotrika ao? Vao nandrahona fotsiny ny andro dia efa nampidiriko ry Neny a! Tena avy be ny orana sady mitselatselatra be a! Henoy nge zany e! Marina raha mbola nisy oram-baratra mafy ohatr'izao. Tena marina tokoa izany a! Tena mikija mafy izy izany a! Ary mba tsy niteny indray neny hoe izany nahatonga an'ity oram-be ity. Fa dia tena mivatravatra mihitsy aloha ity izy e! Sady arahana vandrana anie izany e! Tena latsaka ny varatra! Ary manahoana ary Darafify an'izay? Mba nahita nisitrihana ary ve e? Neny a! Hay! Ohatra milatsaka ery amin'ny hamontana be mihitsy anie izany varatra teo izany e! Loza inona ity lazain-dry? Ka izany ko! Zava-doza anie izany e! Tsy vitan'ny zava-doza fa milaza loza koa! Fa inona daholo koa no dikan'izany ry Neny a? Tena nilatsaham-potaka mihitsy ny hamotana fa inona re ity ry lanitra ô? Fa inona no tian'i Neny lazaina e? Loza hoa! Fambara loza! Io hamontana io no Andriamanitra tompoin'ny olona eto an-tanàna eto. Masina io! Ary inona ary izany horakoraka be izany? Andraso hoe tsokolofiko eto am-baravarankely e! Ny andro koa mitselatselatra dia hita tsara. Ary me manatona anie izany e! A! Iza ireto olona be dia be manatona ny tranontsika ireto ry Neny a? Ao indry hijereko an'izany e! Loza marina! Fa misy inona ry Neny a? Aza! Aza hitako ka! Tena ngianaivo-panasina ity miaraka amin'ny fokonolona ity! Zay ny ndry ry Anjara. Fa za naninona? Ary andraso aloha hivoaka fa miantsoantso ry zareo zany. Lasa ne ny marina a! Fa misy inona ary e? Hum, rehefa mivoha ihany ity ny trano dia aleo tazaniko tsara izay tian'ireto atao e! Ary mifamaly be ne ry zareo zany e! Sady manondrotondro aty. Oay! Toa mitondra lefona lava lela be ilay hoe Ingahinaivo. Sady toa mivandravandra be aty amiko koa. Fa inona ary no dikan'izao e? Oay! Nomen'i Neny baiko tanana ry zareo toa milaza hoe midira dia mirodorodo manatona ny trano zareo. Andrekiaky ô! Ary hitoraka lefona avy hatrany anie izany e! Sady tena za mihitsy no kendrena. Vonjeo! Vonjeo e! Saika maty aho tena nandalo teo ambony lohako ny lefona marina. Vonoy ihany fa vintana lakôsy e! Tonga dia tapero ny ainy fa mitondra loza ho antsika io e! Na zanako aza rehefa vandana dia kara, amotany efa ho 1000 taona, mainina tsahapotaka noho ny vitan-dratsiny. Neny a! Dia sahanao ve no miteny ohatr'izany? Efa ampy koa zay e! Efa ho feno 26 taona afak'herinandro io, ary hitombo ny loza entiny io. Romboy e! Aza asiana Atra re olona ô! Mifona! Tena tsy mitsitsy ireto fa aleo tonga dia hivoaka avy eto amin'ny varavarankely eto aho dia hitsoaka ka. Oy! Lasa nitsoaka ikala totombitana iny reto a! Andao mizarazara dia enjehana fa mafy andro be iny a! Lefona aza nandalo tamin'ny lohany fotsiny. Zalahy! Iny e! Iny! Andriamanitra ô! Manofy ary ve aho? Raha azoko tsara izany dia izaho izany no hoe antony nahamay ny hamontana raha rakofina ao an'ireto olona ireto. Tena tsy rariny koa izao ka. Ok aloha, sempotra mihitsy aho izany. Tena tsy mahazo mijanona anefa raha te ho velona. Oay, andriakako eo, tena misy efa dahy mifanena amiko ireto. Oay, ary tena nizarazara manao lalam-poza anie izany ireto e. Dia ahoana ny ataoko raha izany? Ny orana ity mikija mafy dia mafy, ny lalana malama. Kay! Saika mibolisatra aho. Ary tena hitany anie izaho izany e! Aleo aloha hiezaka hihazakazaka mafy amin'izay araka izay tratrako aho fa ny andro mitselatra tsy misy azo iafenana mihitsy. Loza ity marina. Oay! Blizzatra marina! Kay! Maty aho mama! Kay! Maty aho mama! Latsaka tao anaty lavaka be misy rano aho. Sady tena lalina be anie izany e! Ny orana ity tsy mety mitsahatra. Rehefa feno ity izany dia izay koa ny farandroko e! Loza ity marina. Kay izany riaka midina avy any ambony any e! Raha ohatr'izao ity dia ho feno tsy ho ela ity lavaka ity. Humm! Abeso ny saina ry Anjara a! Abeso ny saina! Ndraso loha. Ndraso jerena sao dia mba misy fakan-javatra azo amikirana hiakarana ato. Oay! Milatsaka indray izany varatra izany a! Tena malama be koa ity lavaka ity, tena tsy misy amikirana mihitsy. Ary maheno Feon'olona mitabataba manatona indray anie za zany e! Dia ahoana ny atao? Hiantso vonjy ve aho sa hiandry faty ato? Aleo rangahy miantso dia izay lalany any lalany a! Aleo maty rahampitso toy izay maty androany. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Mangina daholo e azafady! Vonjeo e! Vonjeo! Ohatran'ny misy olona miantso vonjy ao anaty lavaka ato izany a! Vonjeo e! Raso antsoina fa mino aho fa i Anjara mihitsy no ao. I Anjara! Neny! Ry ve no ao? Neny ve izao e? Vola soa rendry ihany ty e! Neny a! Vonjeo aho fa ho faty ato anaty lavaka ato! Efa hatreo amin'ny heliko ny rano, vonjeo aho Neny a! Fa hay anjara ve hoa zaho e! Eny ry Neny a! Nisy havadana nanenjika ahy dia latsaka ato anaty lavaka! Vonjeo aho ry Neny a! Hum! Azo antoka ry reto fa hay anjara zanako no ato a! Aza asiana andraso andraso tsony fa tonga dia tsatoy lefona avy hatrany ho faty e! Neny a! Efa le mitselatra iny tonga dia kendreo! Fa tena ahoana kosa ry Neny a? Io! Io amorony havanana io ary tonga dia fohifohy e! Ah! Neny a! Maty aho! Hehe! Zay! Voa tsara kosa angamba izay e! Ary andao tsika handeha e! Fa vitan'inona marina ary ity vitako ity e? Tena tsy voa indray aho fa nisolifatra tamin'ny sandriko fotsiny ilay lefona maranitra. Dia tena vitan'i Neny tokoa ny nanome baiko hamono ahy an! Kibon'ny toerako ianao ka tsy hanozona anao ary Neny a! Andraso fa hitako ny hevitra. Esoriko daholo ireto akanjoko ireto dia ataoko ohatry ny hoe tady ary afatotro amin'ity lefona ity. Nahita vatan'akondro aho teo ary hotsatohako amin'ny lefona dia hosintomiko hidina aty anaty rano. Tsingevana manko ny vatan'akondro ka. Dia taingenako. Rehefa miakatra ny rano dia hiakatra hanaraka an'izay koa ny vatan'akondro ka mora amiko ny hiala ato avy eo. Izay. Tena hevitra mety izay ka. Tena izay mihitsy rangahy no dia ataoko a. Ary aleo afatotra tsara dia kendrena tsara mba tsy hitsatoka amin'ny zavatra hafa fa izay e. Alefa amin'izay ity. Mila vonona tsara ndry ry Anjara a. An'isa telo aho dia alefako ity. Isa, roa, telo! Izay. Ha! Hitanareo ary izao fa tsy maty kala tonaka io. Neny? Efa nahiko mihitsy. Fa nga nareo. Ie! Za no niteraka an-dry ary mahery kokoa noho ndry, ary marani-tsaina kokoa noho ndry a! Nasaiko niverina ny olona hiandry ny fivoahan-dry tato. Mana aho satria matetika ny olona tsy maty toton'ny omby a! Tsy mba matin-java-maranitra izany, hoy dry. Ary toa mitanjaka be zato izy sa efa mamosavy koa? Tsy. Zaza manoa tsy misy ilana azy mihitsy ity. Tsy Ka kosa zao ry no izy Neny ry a! zareo a! Zaza tsy matin-defona ity. Indroa zay. Ka aleo vonoina amin'ny fomba hafa ka hodorantsika velona io e! Neny a! Neny a! Neny a! Tsia a! Fa inona no nataoko anareo e? Inona ity zava-mahatsiravina ity? Vaky rà ny vavako marina. Marary aho Neny a! Aoka moa e! Mifona aho Neny a! Ary anaovy aloha ny akanjo fa marikoriko e! Ka. Ie! Tapaka ny teniko teo ry zareo fa zao a! Afatory eto ambody hazo eto io fa ny andro ity mbola manorana be. Rahampitso vao maraina tsika manao rodobe handoro an'io velona. Zay sisa ny hevitra hahafaty an'io fa mahery andro be kiala toraka io e! Vokatry ny nitondran-dry alika niakatra tanàna dia may ny hamontana. Ka mpamosavy milevina amoron-dalana ry izao ka mahatatesa valin-kitsaka e! Ataovy faty maty dia aleo asiana vatan-dehilahy iray ihany miandry azy eo. Mifona moa ry Neny a! Zay fa lasa zay e! Rahampitso ny fotoana. Ho afa-doza amin'izay ny tanàna e! Neny a! Tena mangovitra aho izany. Mangatsiaka be ny vatako. Lohako nefa mba may be. Tena manavy ahy marina. Fa inona ary ny antony tena ankahalan'ny olona ahy e? Dia tena izany resaka lakôsy izany marina ve? Tena manaikitra ny antsika. Dia tena tsy misy olona teraka mitovy volana amiko mihitsy ve izany ao an-tanàna ao e? Izay lazaina fa volana alakaosy, toa tsy mino an'izany aho ka. Fankahalana fotsiny tsotra izao ny amiko. Darafify? Hay tokoa moa mbola nisy anao tany ho any e! Azafady fa saika hadinoko ianao noho ny fahoriana manavotra ahy loatra. Aleo aloha miteny moramora ihany sao hanaitra ny mpiambina. Darafify a! Aza mivovo intsony aloha a! Dia manatona aty ianao. Darafify a! Avia hoa! Dia mangina amin'izay hoa! Chut! Henoy tsara Darafify a! Kekery io olona io. Dia aza avela mihitsy raha tsy efa vita ny zavatra ampanaoviko azy. Izay, mitana amin'izay. Allez! Allez! Ay! Ay! Kekery mafy Darafify a! Ataovy maratra! Tazomy eo, tazomy eo aloha. Henoy ary mpiambina a! Alika malala mibaiko io ary tsy hiala eo mihitsy izy raha tsy izaho no miteny azy. Ka arakaraky ny hikifohanao vao maika hiletra amin'ny nofinao ny nifiny e! Ary azo taolana mihitsy. Ka inona ary no tianao ataoko e? Ay! Henoy tsara a! Eny e, mino anao aho. Zao a! Ie. Mikisakisana ianao aty. Dia vohay ny fatorako. Ka. Io Tarafify a! Kekero! Kekero mafy mitovy maso taolana mihitsy! Kekero! Marary! Ka ahoana e? Asaiko viravirain'io alika io ianao sa ahoana? Anao ny safidy. Hamaha ny fatorako ianao sa tsia e? Ao fa vahako ary ny fatoranao e! Mifona re tompoko ô! Hay ianao ihany! Ary malaky ary! Zay fa voavaka. Ary esory lavitra tany amin'izay ity alika ity ka. Misaotra. Ary etsy aloha ianao fatorana fa sao hampilaza ny fokonolona eo e. Fatorana? Ein! Ary ho ampiako an'ity tampom-bava ity mihitsy koa. Zay. Avelao amin'izay izy Darafify a. Ndao tsika handeha. Veloma ry tanàna be setrasetra. Veloma ry reny tsy misy fo. No avinao ka amisavisa ny mety ho tohin'ny fiainana. Lasa aho. Ndao ry Darafify a! Iray volana izay nahatongavako teto amin'ity toerana ity niaraka tamin'i Darafify. Ilay toerana aloha dia tsy haiko hoe aiza fa rehefa nandeha roa andro sy roa alina izahay dia tojo an'ity toerana mahafinaritra ity. Ala matevina, ny sioka mbolokely no mamoha anay isa-maraina. Ny totoak'afo no mampatsiahy anay fa tokony hanokom-bary saingy ny voankazo an'ala no solom-bary e! Mahatsiaro tony ny saiko e! Sambatra ery ny foko! Na izany aza tsy voafafa kosa anefa ny lasako e! Izay tandindon'ny ankehitriniko ary ankamantatra ho an'ny hoaviko. Hay! Variana teto aho marina a! Ndeha higoka ny hamamin'ny ranomamy madio mikoriana aho aloha. Io no fisotroanay sy fandroanay. Darafify, ndao tsika hilomano. Tongotsika Darafify a! Fa angaha adino indray ny fahalalam-pomba e! Rehefa hisolo akanjo aho dia miafina atsy ambadiky ny vato hoa ianao. Darafify hoa! Vina indray ary ity mafy loha ity e! Hay! Tsy handeha izany ianao? Dia tsy. Manahoana ianao ô? Manahoana tompoko ô? Aza matahotra fa tsy haninona anao izany aho e. Darafify, mipetraka. Ary tena fatra-piaro anao mihitsy ny alikanao a! Sady mahalala baiko ery ity iziko. Darafify fa tsy alikanao izany ka. Hay ve? Toavina aloha ny anarako e. Ny darafifinao izany efa darafify fa ny anaranao kosa moa no. Anjara tompoko. Darafify, andao tsika handeha. Andraso aloha e, andraso aloha. Za anie hoa tsy haninona anao e. Asaivo mijanona aloha izy Darafify a. Miala tsiny tompoko fa bedin'i mamanay aho fa tsaka andrahoana sakafo fotsiny no alehanay aty. Zany a! Hitanao, vao efatra taona aho dia efa noentin'ny raiko nihaza teto amin'ity toerana ity. 25 taona aho izao. Haiko tsianjery daholo ity ala ity sy ny zavatra misy rehetrarehetra ato. Tandremo fa io lava-bato ipetrahanao io dia itoeran'ny ambodia masiaka. Izany e! Fa izany hoe tsy eo ry zareo izao fa mbola mirenireny eny rehetra eny izy fa rehefa tonga kosa ny ririnina dia heverina ao ry zareo. Fa angaha. Ieny tompoko ô! Efa hoe fantatro daholo hoa ze retraretra mitranga ato. Fa ndraso aloha ndraso aloha. Tena ohatran'ny hihinana any ny fifinao a. Fa zao, raha mahaliana anao ny hahalala bebe kokoa ny momba ny ala sy ny tenako a, dia rahampitso ohatran'izao ny fotoana. Hay e! Ie. Zay fa lasa! Afa-baraka marina fa tratra daholo ny laingako. Dia zay. Petraha mihitsy aloha ianao ry Toavina a! Iza tsara izany olona tsy fanta-piaviana entinao aty izany? Dia maninona no izao no nafenina ahy izany zavatra izany? Aa mitony tsara mihitsy aloha ianao Rasery aa! Ary mba asio fanajana amin'izay koa ity Rasery Raserinao ity ka! Rehefa tsy hiantso hoe mamy ianao dia ataovy hoe lalao fotsiny. Ka be sermona tsinona ko Raha sermona ozy izy dady zay dia raikitra zay tokoa. Ka mipetraha ary ianao dia hazavao ahy tsara fa tena tsy misy azoko mihitsy ny zavatra la tianao lazaina ka! Ka zao ary no izy Rasery a! Ka henoy tsara a! Telo volana lasa zay a! Nandeha tany anaty ala tany Anivorano ohatran'ny mahazatra aho. Te hihinana lambo mantsy hono ny zanaky ny lehibeanay. Andeha hitady ohatran'ny mahazatra ihany aho izany noho izany ary teo no nahitako tovovavy iray miaraka amin'i Darafify. Aha! Darafify ahoana koa? Alika ndre izany ry mama fa mama koa tsy. Sh! Ohatran'ny adala koa te ianao. Dia tohizo e! Ie, tovovavy 26 taona izy. Hum! Zokinao amin'ny taona? Dia ahoana? Dia tohizo ary hoe. Zany mihitsy ny maha rasermona anao. Maninona rangahy aloha raha mba avela ho vita le tantara? Ny fiaviany hono avy any amin'izany atao hoe Akadimborondolo izany. Dray! Izany ve tsy taranaka mpamosavy? Shh! Ka ho tohizana ve sa hihaino sermona anao e? Za koa mantsy mbola be atao. Shh! Nareo ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Tohizo re e! Raha mbola miteny farany eo ianao dia ajanoko ny tantara fa mandreraka be ianao. Ein, tohizako. Tsy fantany izay ray sy reniny. Tsoriko aloha fa tena malahelo an'io vehivavy io mihitsy aho ary manam-pitiavana azy. Ary ity no tena zava-dehibe a! Manana fikasana ny hampiakatra azy ho vady aho na tianao na tsy tianao Rasery a! Zay fotsiny! Sao dia efa lasa adala ary ity ianao ity ry Toavina a! Fa ahoana? Raha mbola atao reny niteraka anao ihany aho an! Dia tsy ilaiko manambady an'izany olona tsy fanta-piaviana izany ianao. Efa hoe avy any Ankadimborondolo izy ho'ako tsy fanta-piaviana ahoana ary e? Tena tsy misangy aminao ary Toavina a! Efa tsy eto intsony moa rainao dia manao izay danin'ny kibonao ianareo e! Ka tena amin'ny fo kosa ange ny fitiavako ry mamy e! Miala tsiny aminao aho fa tena tsy afaka hanambady ny iray amin'ireny vehivavy jilajila atolotra ho ahy ireny humm! Vehivavy madio ohatran'i Anjara no ilaiko. Ekeko fa badobado kely izay izy fa ho ampianariko izy. Tokony hoe hahay izy ary ho ampianariko mihitsy an'izay tokony ho hainy e! Zazavavy tsotra, tsara tarehy, madio am-po. Ohatr'izany no tiako ho vady ry mama a! Ka na tianao na tsy tianao a, dia anjara no vadiko ary afaka telo andro aho dia handeha haka azy. Ary mazotoa aloha ianao fa handeha hanao zavatra kely aho aloha ka! Toavina! Maika neny a! Toavina! Iny Toavina Dadrafify a! Andao tsika hitsena azy. Tena tia ahy tokoa ny fahitako an'i Toavina fa ny lasako mbola mamatotra ahy. Lasako tsy sahako lazaina azy akory satria tsy haiko na mitombina na tsia. Botry, ary maninona no misento be ny malalako? Tsy faly nga nahita ndray ndry? Aiza kosa e! Ka inona fotsiny ary e? Darafify anie hiaraka amintsika e! Toavina a! Ahoana akia? Matahotra aho. Fa matahotra inona? E e e, ary aza mitomany moa e! Malaelo an'ireto akondro iray lafika ireto? Ianao koa izany? Ka inona ary? Ny olona efa matahotra mbola any aninao ihany. Matahotra aho satria sao tsy hahay an'izany fiainana an-tanàn-dehibe izany. I Anjara a! Banjino nge ny masoko e! Dia avia, avia, avia ho fihiniko eto an-tratrako eto ianao. Eo ary e! Zay! I Anjara a! Efa haiko nge ny momba anao manontolo e! Ampianariko ny tokony ho hainao rehetra ianao a! Dia aza matahotra mihitsy izany malalako izany fa eto foana aho ho anao ary tsy hanary anao izany mihitsy aho na oviana na oviana. Izany e? Hum! Tsy hilalao na hoe handratra anao no no tanjoko izany e! Fa hiaraka aminao mandra-pahafatiko. Azonao? Eny e! Ary andao amin'izay ary tsika handeha fa mbola lavitra ange ny lalana e! Hum! Rasoloa, ty, ty no atao hoe fiara. Ianao koa mahasosotra a! Aza matahotra fa io no hitondra antsika ho any an-tanàn-dehibe fa tsy vitan'ny dia tongotra mantsy fa lavitra loatra ko! Hum! Eto aloha ianao a, dia Darafify kosa ao aoriana. Rasoloa, avoiko. Ao, midira amin'izay ary. Misaotra. Aa, lasa hampiditra an'i Darafify aho. Ato! Zay! Hendry tsara da Rafify a! Lasintsika ary. Fa ty aloha misy hira atolotro anao e! Henoy tsara fa atolotro ho anao ny voalaza ao anatin'le hira a! Hira ho safidintsika ho fanokafana ny fanambadiantsika rahatrizay izy ity. Toavina. Aza ilaozanao irery eto aho Fa ory ty fo torotoro Raha ny amiko rehetra tsy mba mandà Efa anao, anao manontolo. O ry Toavina a! Toavina a! Fa ahoana e? Ho avy! Fa inona ary ity mitabataba ity ry mama? Tsy misy arahaba akory avia ki ry Anjara avia. Andraso a! Izy a no i Anjara Rasery a! Dia izy kosa indray a no Rasery ry Anjara a! Faly mahafantatra tompoko Rasery. An! Lalao no anarako fa tsy zany Rasery Rasery zany! Za no renin'i Toavina ary Madame Lalao ny antsoina ahy! Azo! Marenina eo ianao ry Toavina a! Aa! Nareo mampimeko. Ahoana koa io alika io? Io ve tsy ho be parasy be? Tsia tompoko, madio be ohatry ny olombelona io. Darafify no anarany. Zay ary fa miseho sahady ny maha olon-dia ty olona entinao ty. Maninona? Tsatsangoka resaka tsy mahalala fomba sady amin'izay indray mampitovy alika amin'ny olombelona aa! Tsy enao no anontaniako fa toavina e! Tadidio fa tsy any anaty ala akory tsika izao a! Ô ry mama a! Sh! Mba avelao rangaha aloha zay hiditra! Sh! Ary aza dia mila vaniny ohatr'izany rangaha fa tsy. Midira e! Fa le alika koa? Maninona le alika? Tsy ilaiko miditra aty io. Efa hoe Darafify hoa ny anaran'io fa tsy alika izany koa. Tsy isesako saina amin'izany fa ny alika tsy miditra ato e! Lasa alefaso miaraka amin'ny mpiandry tanàna any io. Sa alika sariaka koa izy ity? Bio Pasta, nouilles instantanées 100% natoraly, misy tsiro efatra azonao isafidianana, poulet, boeuf, crevette, spicy vegan, natoraly 100% tsy misy fangarony na le nouilles na le saosy ao anatiny, tsisy conservateur, tsisy additif na ihany koa colorant, misy certificat de consommabilité. Biopasta, vokarin'ny Baya Company, vokatra vita malagasy. Biopasta, hum, mihinana mba ho velona. I Anjara a, avy eto akaiky eto nge izany tiako izany e! Eto. Eto. Izao ry Anjara a, efa fiainana hafa izao ny iainantsika fa tsy fiainana ohatran'ny tany anaty ala intsony. Azon-dry? Mila mianatra ny fomba fiainana vaovao ianao. Ohatry ny hoe ny alika, izany hoe darafify a, tsy mahazo miditra aty an-trano sy ny sisa. Azon-dry? Kanto loatra ange ianao ity e! Zany hatsoranao zany mihitsy ilay tena tsy hafozako anao a! Ry lanitra ô! Oadray! Tsy mama ve zany miantso vonjy zany fa misy inona ary? Toavina a! Zava-doza! Aza manaitra ohatran'izany ry mama a! Tamy a! Fa misy inona? Nareo koa manaitra tsy. Tena zava-doza hoa fa naharay antso avy amin'ny lehibenao aho a! Fa ianao hono tsy mandray antso mihitsy. Variana amin'ity fatim-behivavinao ity ianao. Mankanesa hono ianao any fa adinonao ny namono ny jiro labozia alina. Ianao nanao fizahana tany iny tamin'ilay fahatapahan'ny jiro iny. Dia nisoko tao ny afo ka nirehitra tao daholo ny orinasa afak'haba. Huh! Maninona tsara hoe? Izany e! Dia ahoana? May daholo hono ny toeram-piasana rehetra ary may koa ny zaitra rehetra tao anatiny. Efa niantso mpamonjy voina ry zareo fa raha ianao no nandrasana hono dia asa angaha. Tsy mandray antso, variana amin'ity olona olon-dia ity. Zao ny vokany ka, zany. Inona kosa ary ny idirany amin'izany kosa ry mama? Fa tena na zany aza ohatran'ny mba mahagaga ahy ihany zany a! Ohatran'ny tsy nampiasa labozia ny ahy fa jiro fanao am-paosy no nentiko nanao fisafoana alina e! Tsy miraharaha an'izany ny olona ry Toavina a! Lasa ianao mamonjy ny lehibenao. Tompon'andraikitra ianao na tianao na tsy tianao. Ary ndry ry Njara a! Rehefa milamina izao raharaha izao dia lasa ndry miverina any anaty ala any fa toa mitondra vitan-dratsy. Maninona? Aiza ve vao 2 andro ndry no tonga eto dia zava-doza toy izao sahady no mitranga? Shh! Fa inona ary ity ataonao ity Rasery a? An? An, lasa mihitsy aloha hamonjy an'izany toeram-piasana izany ka. Jereo io zanak'olona io dia aza dia anaovana masiaka loatra na izany aza. Zay fa lasa! Hay tonga ianao? Ie. Ary toa mivalaketraka be fa misy inona e? Ty aloha ny rano sotroa dia mahazoa toerana ary e. Ie, misaotra. Ndana aloha ndry mandeha any ry Njara fa resaka olon-dehibe no eto a. Tsy tahotra tsy henatra dia mitady dongizina fotsiny hihaino resaka eo. Aa, aleo izy ho eo ihany Rasery fa mahakasika azy koa nge ty resaka ty e. Mitselatra any am-bavafoko. Mampatsiahy ahy zavatra izany izao. Inona re no hitranga eto e? Mikasika ahy koa hono. Mikasika ahy koa hoe e! Odry, ary toa mangovitra be ianao? Avia re eto akaiky eto e, avia. Eny e, ze rehetra mahakasika ahy ange dia mikasika anao koa e. Ka zao no izy ry izy mianaka a, voaroaka aho. Inona tsara hoe e? Voaroaka aho hoa, ary nirahonan'ny lehibe anay higadra mihitsy aza. Tsy efa niteny anao moa aho ry Toavina hoe olon-doza manoto vintana ity olona nentinao ato an-trano ity? Za indray a! Ie, dia ahoana izany no atao? Dia higadra firy taona izany ianao hono? Ny fitsarana no mametra an'izany zavatra izany fa angaha za e! Hoe Fa noho i ahoana? Dada dia nataony ny marimaritra iraisana. Dia hoe ahoana? Ah, omeny tany kely tsika hanamboarantsika trano ah, dia amidy ity tanànantsika ity ah, hanonerana ny volan'ny orinasa afak'haba may izany. Maninona tsara? Izany no izy ry mama a! Io aza ange tsy ampampahatelony akory fa noho i dada fotsiny e! Dia izao ry anjara a! Izay ny zava-misy. Tsy afaka hanatanteraka ny raharahantsika koa aloha izany fa vao hanomboka hiary indray tsika. Tena mifona aho fa tsy nahatanteraka ny teniko e! Fantaro anefa ry tiako fa tsy sitrapoko fa. Teren'ny zava-misy tsika. Na izany aza tsy hanary anao aho fa izany hoe tsy mifanambady aloha tsika satria tsy misy ny ho enti-manana entina hanatanterahana an'izany. Efa lehibe tokoa ianao izao a! 26 taona, efa tara vady ary aza manantena ny hahazo vady intsony koa. Alohan'ny 25 taona ny vehivavy no tokony hanambady, ka raha tara amin'io dia aza manantena intsony. Feno tanteraka ny fepetra rehetra amin'ny maha totohom-bintana anao. Mazava toavina. Dia aza mitomany moa e! Uhum, ohatry ny darafify koa ty. Ohatry ny amboa mantsy e! Tsy izay very fananana indray ve no tokony hidradradradra hitomany? Esory any io ry Toavina a! Sao ritiko amin'ny volony miala teo. Hatray kosa. Ary ho avy ny andro anehoako anao fa io kiala sarotra io no mitondra vitan-dratsy ato amin'ity tanànantsika ity. Zavatra tsy mbola nisy tato anatin'ny 60 taona mitranga ho azy ity eo. Andao aloha isika ho any an'efitra ry Anjara. Dia izao ry Mama, ilazao raha miaro mpanera hitady mpividin'ity tanàna ity izany. Dia mitrakà ry Mama fa efa sira latsaka an-drano iny a! Za ary aza tsy nigadra ako. Raha mbola matanjaka ny aina, afaka miaro foana tsika e! Ee, dia roa ihany koa izany ny mpiambina fa tsy misy vola anaramana azy intsony e! Darafify koa eo manome toky hiandry tanàna, sady velomim-potsiny ohatry ny alika araka ny fiteny eto fotsiny. Oay, misy olona mitondra fiara io. Iza ary io e? Darafify, andao hanaraka ahy. Oh, mahafinaritra be izany alika izany a! Karazan'alika tena tsara mihitsy izy izany a! Manahoana tompoko ô? Manahoana e? Ahoana kay ny anao zay azafady? Azafady fa toa tsy mahalala fomba. Ao ve toavin'izay azafady e? Izy manko no saika tadiaviko. Tsy ao izy tompoko fa atao hoe. Ah, matahotra angaha ianao? Tena misy olana ity tovovavy ity a! Tena hita mipararetra mihitsy ny vatany. Tahotra ve sa hatsiaka sa inona? Tena mifono mistery ity olona ity. Aa, saika hanatitra ny findainy any fotsiny aho fa adinony tao amin'ny lehibeny ilay izy ko. Tamin'ny zareo ilay niresaka omaly. Hum! Jerenao ry Toavina, efa sangy mihoatra ny loha kosa ity ataon'ikala tonaka ity izao an! Fa maninona? Jereo ity fihetsiny miresaka amin'i Salama. Oadray tokoa! Tena loza marina an! Aleo mihitsy aloha hanatona iny haingana ka. Manahoana Andriamatoa Salama a? Manahoana Andriamatoa Salama a? Ndana miditra any an-trano any ianao ry Anjara fa efa tonga izay a! Ee, salama tsara. Tsy izany fa adinonao tany amin'i Dada ity findainao ity omaly e! Kay ve? Tena azafady indrindra Andriamatoa Salama fa tena efa mandeha koa ny saina dia lasa be adino ilay omaly a! Tena efa ela tsy nandehanako tamin'ity faritra misy anareo ity ko. Tsika mbola kely niaraka nilalao no nankenesako teto farany. Zany ve? Hum. Mahita an'le tanàna aho eto dia ho reseko lahatra dada fa ho tazoniko ity tanàna ity. Zany? Hum, zany hoe aza itadiavana mpividy fa aleo zany hividy azy e. Afaka mipetraka amin'ny tranon'ny mpiambina nareo dia mba tsy mandany vola hanamboarana vaovao indray. Zany ve tompoko? Zay mihitsy ka. Tena any an-tranon'i Darafify izany ny niafarana marina mafy. Nefa zara aza moa misy an'izay e. Vazivazy ihany izany fa zao e. Tazomiko ihany ny trano fa afaka hipetrahanareo ihany fa za ange tsy mbola hipetraka ato e. Hay kosa! Hum. Namono ny tsiaron'ny fahazazako ny nahita an'ity ka tsy foiko ho lasan'ny hafa mihitsy. Tandremo anefa a! Ie. Kolokoloy tsara ohatran'ny anareo ihany fa ho tezitra aho raha miova amin'izao ny endriny sy ny Aza hatsarany a! manahy re Ndriamatoa Salama a! Fa ataonay tsara anao izao ary e! Ho hitanao eo anie e! Tena mankasitraka indrindra re Andriamatoa Salama a! Ary hono hoa, fa naninona ity patalohanao ity toa ohatran'ny maloto? Hum. Le alika teo no niantsampitsampy taty amiko ka. Loza koa izany. Ah, ka mazotoa aloha nareo ary fa hangata-dalana kely aho e. Ndao ary e. Ndao ary e. Mba fantatrao moa ry kaladala ity fa zanaky ny lehibe antoavina anie iny olona iny e! Miangolangola ery ity miresaka aminy. Fatin'alika ndry izao no nandoto ny lambany teo. Fahafaham-baraka tsy misy ohatran'izany. Ay, vonjeo antoavina. Ah, ok izay kosa ry mama, ok izay, ok izay fa tena. Tsia! Ok izay hoa fa ampy izay. Toavina. Efa tsy vita ny mitondra vitan-dratsy toa ny mbola manala baraka ihany koa. Iny koa mbola misy fanampiny. Marikoriko, mahatsiravina. Chut! Inona ity? Dia tena karavazo mihitsy ve ny sahaza? Zay ka! Sao dia tsy rariny kosa e! Toavina a! Marary aho! Angery feran'ny vatako! Vonjeo aho Toavina a! Aoka izay ry Iny e! Ah, ok izay ry mama, ok izay. Ampy hoa zay, ok izay mihitsy. Ary aleo ndry fa torina ery ambodipaiso ery mijery ny fahafatesan'ny alika ndry. Ndao! Ie! Fa maninona no vonoin'i Darafify? Ah kosa e! Darafify a! Ndana mitsoaka! Inona ity? Ndana mitsoaka! Mianatra ny mamaly kala totombitana ity. Ndana enjeho any iny alika iny ry Toavina a! Ye, lasa ary aloha! Mba fantatry ndry moa hoe ohatrinona ny vidin'iny pataloha iny? Iny lotoin'ny alika ndry iny? Tsia tompoko! An! Valio a! Tsia hoa! Darabe fotsiny manimbolo ka mahalala ny olona tsara. Ha! Zany fahasahin'ikala tsy manjary ity. Zay zany olon-dratsy no tsy anatonany mihitsy. Ary indray aloha fanampin'ilay teo fa be vava loatra. Mandolia ity! Sady mandohalika no mandeha ry kala tsy tombitany ity a! Vatokely daholo anie ny tokotany e! Ndana, haingana! Olombelona mahalala marary ahy, avelao aho! Maty aho e! Maty aho! Ary mangina hoa! Ary satria mafy loha tsy azo tenenina dia atrosiko amin'ity tany ity ity eo! Ary ritiko amin'ny volony mandra-pahatonga ery amin'ny vodipaiso ery! Avelao! Toavina! Shh! Mangina teo! Vonjeo aho Toavina! Maty aho mama! Mama! Oadray! Ary toa maratra be izy izany Rasery a! Tena nanamparana ny habibianao teto kosa angamba tiako. Tsy nifanarahana kosa izao hoe hein! Faizina fotsiny ny fanarahana fa satria manala baraka antsika fa tsy ohatr'izao kosa a! Fa tony koa ve azo nody e? Azo nody ahoana? Matesa an'io olon-dia nentinao io hasy ny salama. Azonao ve izany e? Salama mbola mananindra fo amintsika nametraka antsika ato amin'ity trano ity, niaro ny haja amam-boninahitritsika. Inona anefa no nataony? Io anjaranjaranao io no tena ratsy, nasainy nolotoin'ny ny alikany. Alika! Ary eto aty iny alika iny dia efa atory kala tonaka ity a! Hijery ny hanaovako azy ity anio. Toavina, mifona aho toavina. Biby ohatran'ny biby rehetra anie Darafify e! Efa nazavaiko fa olona tia ny matoa sangiana ohatran'ireny fa tsy nanana eritreritra hanala baraka anareo izany izay. Miala tsiny kosa aloha ry Anjara fa marina daholo ny voalazan'i mama teo. Tazony tsara aloha ny lohany tsy hitoditodika fa hanatrika ny fanalako an'ny ain'ity fatin'alikany ity. Aiza ilay rantsan-kazo teo? Ilay rantsan-kazo feno tsilo iny e! Atomboko amin'ny malefadefaka aloha an! Tsia Darafify a! Ndana mitsoaka! Ndana mitsoaka Darafify a! Ohatr'izao ary ny santionany a! Lamosiny mihitsy no darovako an'ity tsilo ity! Izaho vonoina Tsy avelako raha tsy mivoatra tanteraka! Ankizy e! Tsy zakanareo anie ny tsinin'io biby io e! Tsy zakanareo. Atodiho aty ny lohany hijery ry Toavina fa aiza ary ianao izany? Tsy ho zakanareo ny tsinin'io biby tsy manan-tsiny io. Aza mihetsiketsika fa arakaraka ny maha mafy loha anao nge no maha ela ny fijalian'i Darafify e! Tsy nampoiziko ry Toavina. Raha neveriko ohatran'izao ny aty nijanona tany anaty ala aho. Ary aleo taperina amin'izay ny ain'ity Darafify ity. Jereo tsara, kapohiko tsirairay amin'ny famaky ny ratsany dia ny lohany farany hoatran'izao, pa! Zay, maty. Tsy vanona nareo e! Tarafefy, le hany tena mba namako, nizaka ny fahoriana rehetra niaraka tamiko, mahalala ny tsiambarateloko rehetra, vonoinareo indray, tsy zakanareo izao, tsy zakanareo, Tarafefy a, foana Tarafefy a. Tsy nampoiziko ianao koa ny saka vitan-dratsiko. Hay hanaiky ihany, hanaiky ihany fa ratsy vintana. Vao any io sao misy mahita eo ry Toavina ary ndana hidio any ambony any ikala ratsy io. Hay mbola matory nareo a? Manao ahoana mama? Ie, tsy natory mihitsy izy io ko. Nangirifiry azy daholo hono ny ratrany dia mba nahazo tory kely izy io dia navelako aloha hatory. Sady vao amin'ny dimy maraina ange izao ry mama e! Fa misy inona? Avelao mihitsy aloha izy hatory fa toa mampalahelo indray. Hitako. Tsy izany fa misy dia alehako re e! Nafaran'ny nenitoanareo aho fa ho teraka hono mialy. Hay! Dia hanainga izao izany mama? Ka raha tsy izany ve aho dia hanaitra anareo vao maraina be toa izao e! Andao hidio ny trano fa lasa aho. Sao dia misy hafatra ve? Aa tsy misy ngamba mama fa tongava soa hoe ny vahiny kely a! Zay tenenina mialy. Eny ary e! Zay fa lasa aho re a! Hidio tsara ny trano dia jerijereo sao dia manondrana eo kiala kely io a! Soava dia Rasery a! Odry! Ary inona koa ity valopy eto an-tokonana ity? Nisy nametraka teto ve izy ity sa latsaka avy tany anaty kitapon'i mama teo? Ndraso e! Ary ho an'iza ary izy izany? Aleo rangahy aloha hiverina hatory dia avy eo vakiana fa tsy. Tena mbola matory be mihitsy toa aviny izany a! Ary reto no aleo hanararaotako hitsoahana fa tsy vitako intsony ny hiaraka hiaina amin'ireto olona ireto ka! Kay! Kay! Maty aho! Hay moa votsotra daholo ny tenako iray manontolo! Marary aho! Hum! Aleo hiarina moramora dia handady hidina ny tohatra. Kay! Tena mangirifiry izany. Zay. Kay! Moramora ndry ry Anjara sao tratra eto ka ho loza. Andriakiako eo! Tena mihidy lakile ity trano ity fa tsy mikatona karetsaka fotsiny ohatran'ny mahazatra. Andeha hiverina hiakatra haka fanalahidy indray izany e. Mahereza ndry ry Anjara a. Tena saika tsy tafiakatra aho marina a! Manaintaina mafy daholo ny vatako iray manontolo. Ary aleo hitady ny fanalahidy amin'izay fa sao taitra eo ihany toavina. Ry, ry akaikin'ny akanjony ry. Aleo hanatonana eny dia alaina moramora e. I Anjara! Toavina! Tsy. Fa angaha ianao taitra sahady e? Ary inona ny ataonao eo? Te hipipi aho dia mangatsiaka dia saika hanaovako ny akanjonao fa ny anà tsy hitako. Manaintaina anà daholo ny vatako dia tsy vitako ny hikarokaroka ka. Hay! Anaovy ary fa tsy maninona e! Dia raha mahavita ianao dia manaova kafe maraina fa za tsy dia natory mihitsy alina fa haka kely loha. Mama tsy eo fa lasa namangy olona any izy. Voaray, aleo fa hiezaka aho e. Tafavoaka tao ihany aho an! Za tokoa ary ve no mahery vintana sa za no manoto vintana ny hafa sa ahoana e? Ankehitriny dia tsapako fa misy fahamarinany ny tenin'i Neny na tsy ninoako aza teny am-piandohana. 2 andro no nahatongavako tato amin'ireto olona ireto dia ireny ny zava-nitranga. Tia Rafify namono ny ainy. Tena matahotra ny ho mety ho toy ny fiainako aho. Vitana lakaosy. Aleo aloha hitady ravinkazo hanasitranana an'ireto fery ireto e. Oka! Dry! Ary masoko ve no mandry roa fa ohatran'ny olona ange izany tazako anaty ravinkazo izany e! Tena olona io! Dry! Ary toa mandringana izy izany e! Aleo hanantona anao e! Azafady hoe! Mifona Andriamatoa Salama. Humm! Ary toa malala izy izany. Ary tsy ilay tovovavy tsara tarehy hitako tao amin'ny Toavina ve ity e? Ary toa maratra be hatrany am-paladiany hatrany an-tampon-dohany. Misy zavatra tsy mazava mihitsy ka! Tena tsapako fa marary saina angamba ity olona ity ka. Tamin'ny andro nahitako azy voalohany dia efa ohatry ny hafahafa ity tovovavy ity. Fa ity izy maratra. Sa ahoana ary? Aa! Sendra lazain'ny olona fa za no nanolana sy nandratra an'ity eto fa aleo ateriko any amin-dry Toavina ka. Inona koa moa ny ezako saina amin'izay nahavoa azy tany e? Mety izay ka. Ny olona ipetrahany aza toa tsy mahalala akory hoe lasa aty anaty ala aty izy io ngambako. Fa iza moa ny anaranao e? Anjara tompoko. Hay! Zao Anjara a! Lasa lavitra dia lavitra ianao. Efa ho 20 kilometatra miala ny tanàn-dehibe sy ny misy an-dry Toavina tsika izao. Sady maratra be koa nge ianao e! Aa, andao ianao ho entiko miverina ka! Tsia! Avelao aho! Aa, tena tsy salama saina ity. Ary zay vao azoko ny antony mamparatra azy ohatran'izao. Avelao aho! Tena mitsipatsipaka sy mitrosotrosona rehefa hatonina. Avelao fa tsy haninona ndrika za e! Hanatitra anao any amin'ny tranonao fotsiny aho. Oay, tena torana ity marina. Ahh! Tena resy tory lalina aho marina a! Ary iza ary izany mitady ao alatrano ao izany e? Aleo rangahy hitsangana eto haingana fa sao dia salama izany ka hein! Voainkala adala iny ao ka zay vao tena ho afa-baraka eto! Mampametra-panontaniana azy hoe maninona no maratra be ohatr'izao iny? Andraso ary hoe ho tsirihako avy eto am-baravarankely eto. Io ary fa tena tomobile an'i Salama mihitsy io. Aleo tonga dia hidina haingana mihitsy aloha. Ho avy tompoko ô! Aleo hidina haingana. Ie, manahoana ianao Andriamatoa Salama? Miala tsiny indrindra fa tapany ambony ihany ny ahy no misalotra ny ahy fa nanaovan'ilay vadiko mantsy ny akanjoko ko. Mikarakara sakafo ao izy dia za niasa alina dia somary natory maraina kely. Tena afa-baraka anao mihitsy aho marina Andriamatoa Salama a! Aa tsy maninona ka, efa mitatao vovonina mihitsy manko izao ko. Momba an'izay indrindra ange ny hanantonako aty e! Hay e! Hay vadinao ilay tovovavy hitako tato iny? Tena loza marina. Eny e, izany hoe fofombadiko moa izany e. Efa saika hivady izay no nisy an'ilay zavatra nitranga iny dia. Miandry indray aloha fa tsy ampy ny eo am-pelatanana Andriamatoa Salama a! Hum! Fa tovovavy manao ahoana izy iny e? Inona koa ary no mahatonga an'ity Salama ity mametraka an'izany fanontaniana be dia be izany? Ie, tovovavy tsotra izy iny ka! Be fitiavana. Tsy dia nahita fianarana fa mahay miara-miaina tsara aman'olona kosa anefa izy a! Hay kosa! Izany hoe tsy marary saina izany izy iny? Aa! Tsia dia tsia! Fa hono hoa Andriamatoa Salama, inona no mahatonga anao miteny an'izany raha ohatra ka tsy mahadiso? Hum! Tsy misy n'inon'inona ka! Hay! Fa mba antsoy fotsiny izy hoe azafady! Hay! Andraso ary e! Somary variana kely ao an-dakozia ao izy izay ko! I Anjara a! I Anjara! Avia kely anie ianao azafady e! Toavina. Io ny vadinao fa hitako nirenireny teny dia io nateriko io. A! Zay vao tsikaritro fa toa akanjon-dehilahy tokoa ity fitafiany kaiko. Asa izay namparatra azy ohatran'izao fa anareo ngamba izay dia tsy misy idirako loatra. Ie. Mirary soa fa hangata-dalana aloha za e. Ie, tena misaotra betsaka nanatitra azy e. Tena misaotra betsaka anao Andriamatoa Salama. Lozinina re ty e! Miahy indray ty ny fanalam-baraka. Marina raha tsy tena miahiahy zavatra mihitsy no tena fahitako ny firesany teo iny a! Loza! Tena tsy mazava mihitsy izao ka! Salama saina tsara hono. Tsy fantany ihany koa hoe tsy tao an-trano akory. Ary ity izy tsy taitra nahita azy naratra be. Humm. Iharan'ny herisetra ary ve sanatria dia hoe nitsoaka? Toa tsy mino an'izany ny saiko ka. Lehilahy tsotra sady malemy fanahy hatramin'ny fahazazany ilay toavina. Inona koa nefa moa no tokony hizako saina amin'izany e? Vita izay ny adidiko nanatitra azy. Mifona Toavina a! Mifona inona? Mifona! Saika ka rivotra dia vao nitamberindry tany dia lasa lavitra, ao fa tsy hanao intsony aho e! Hein! Tsy manan-kavaly anao aloha ry zao raha izao a! Soa fa tsy teo mama! Fa zao, tsy mihetsika eo intsony ianao, raha tsy izay a! Vakiko amin'ity vazy ity mihitsy io lohanao io, mazava? Oadray, ary adinoko tanteraka ny fisian'ity taratasy ity. Nitsindriako an'ity vazy ity dia adinoko ny namaky azy. Andraso mihitsy aloha hovakiana kely hoe izy ity. Ho hita eo izay marina. Ody e! Ody ô! Fa maninona ary no any amin'iny tovovavy iny foana ny saiko e? Tsy haiko hoe maninona aho no te hahafantatra ny mistery momba azy. Ody e! Reny ratra amin'ny vatany ireny. Ody ô! Oay! Ary misy miantso ange ao ivelany ao izany e! Tsy henon'ny mpiambina ary ve izany? E! Jereo kely ange zao olona ao am-bavahady ao zao e! Za aza aty ambony aty dia maheno an'izany, lozanareo manao dôme eo fotsiny ngambany! Ah, tsisy olona ary ve ao? Aleo hidinako any mihitsy. Azafady e! Ato ve salama zay? Ato aho fa ahoana ny anao zay e? Salama hono. Nanomboka oviana koa moa no sahy manonona amin'ny anarako to avy mitia e? Ary tena ohatry ny tezitra be nge izy izany e! Mandrosoa ianao e! Ie, misaotra betsaka e! Ee, mandrosoa. Zao a, tsy hijanona ela aho fa mba vakio hoe ity taratasy ity dia hazavao tsara azafady e! Aiza? Azafady hoe? Ty e! Fa taratasy inona ity dia maninona an'izany mamaky azy? Za indray ve ny anontanianao an'izany e? Za ny anontanianao hoe taratasy avy aiza ity? Hum. Vakio ozy aho dia hazava aminao ny tiako hatongavana. Anjara malalako. Ny andro voalohany nahitako anao dia babonao sahady aho. Malahelo anao aho. Ao e! Raha sitrakao maniry ny te hihaona aminao anio maraina, hoy ilay tia anao. Inona no idirako amin'io? Sady nga moa io soratanako sa misy soniako e? Hein! Fa heverinao fa misy zazakely ve eto e? Ianao no nanao fotoana tamin'ny anjara dia rehefa vitanao ny sitraponao dia mody hoe materinao nody izy? Hum! Ary tena nisy nanolana izany izy raha azoko tsara? Dia iza anefa? Hein! Tsy mahateny ianao a! Aa! Tsy mahalala n'inon'inona amin'izany aho e! Ary ndany ianao miala eto amin'ny tranoko eto dia mbola tsy mirehatra aminao ny hatezerako a! Dia izao koa! Mialà androany dia androany ao amin'io tanàna io fa efa novidiako io. Za no tokony hanokatra fanadihadiana momba an'iny zazavavy tsy fantatra hoe taiza ao aminareo iny. Za indray no endrikendrehanao fa manadala sy manolana azy? Hein? Mba hainao moa hoe ahoana ny toerana misy anay eto amin'ity tanàna ity? Hein? Hein. Dia hanapatra fahefana izany ianao satria manana izany e? Ary raha tena tsy ianao tokoa moa no nanoratra an'iny taratasy iny dia iza ary? Lasa hoa ianao mandeha a! Za indray ny hanaovanao fanadihadiana amin'ny zavatra tsy fantatro. Asako! Ary ny maha kely saina anao a, maninona no any aminao iny taratasy iny? Raha tena namonjy fotoana tokoa ny vadinao tsy tokony any aminy ve iny taratasy iny ka? Ary tsy mamerina indroa amin'izao tsony aho a! Mila miala ao amin'ny tranoko nareo rahampitso dia rahampitso ihany ary tsy ilaiko mitondra afa-tsy ny vorokitsay anareo ihany a! Ny sisa dia anà. Mazava izay a! Anà! Eny e! Tena marina tokoa izany e! Tsy hitan'i Anjara tokoa ity taratasy ity satria tsy nihetsika teo amin'ny toerana nametrahako azy. Ary Anjara koa aza mety tsy mahay mamaky teny akory nge! Tena mivadika izany lohako izany. Tena mifona Andriamatoa Salama a! Tena mifona fa tena nety nifoha rano mafana ka tena Tsy nihevitra an'izay tokony hataoko aho rangahy, tena mamindra fo, tena mifona e, tena mifona. Mpiambina! Alefaso mandeha any io. Tena mifona rangahy, ok e, ok. Lasa ianao mivoaka. Inona ity? Toavina! Fa maninona anie any dia ampijalianao ohatr'izao e? Mandreraka tsy. Tsy izao anie no nampanantenainao ahy. Fa maninona koa any fa toranao? Aza miana-kendry eo ry Anjara a! Vao manomboka izao ny lalao. Hitanao ity karavasy ity? Mbola tsy nanolotra teny amin'ny vatanao akory aza ny asa tanany dia efa hiampy indray raha tsy milaza ny marina ianao. Iza hoa ianao ity? Iza? Ary taiza ianao tamin'ny maraina? Mifona toavina. Efa nolazaiko anao fa vao nitambery tany aho a. Aza lanianao ny androko a. Maty aho e. Taiza hoa ianao? Marary. Ka lazao tsotra hoe taiza ianao? Ay! Maty aho. Noho ny aminao izao dia voaroaka tamin'ity trano ity tsika. Noho ny fahasarotam-piaroko tamin'i Salama koa mazava ho azy. Ka tiako ho fantatra hoe taiza ianao dia inona marina no niseho tany? Ay! Aza manana intsony antoavina fa matahotra aho. Taiza ary e? Eny eny aminao aho fa lazaiko anao ny marina. Ka lazao ary. Nandeha nitsoaka aho. Ay! Satria mafy loatra ny entiko. Tsy haka inona ny nataoko anareo any dia ireny no zavatra nataonareo anah. Ianao neveriko fa andriko, olon-tiako. Nahavita nitazam-potsiny nanoloana ny herisetra nataon'ny reninao tamiko ary ny tena tsy tantiko dia ny namonoanareo an'i Darafify. Darafify, Darafify fa maty izany. Biby tsy manan-tsiny iny lemba an'ny namako. Fa za zany inona anao? Nisedra mafy indrindra niaraka tamiko, vonoinareo teo imasoko. Olombelona mahalala marary aho. Ka tsy rarahako rangahy zany a. Aleoko nitsoaka ary za hitanao teo akaikin'ny akanjonao iny aza efa saika haka fanalahidy fa tsy nangatsiaka izany. Rehefa nandady lady nandritra ny ora roa teo anatelo dia Andriamatoa Salama. Hay! Daingana soavaly izy ary izaho koa nizara ravinkazo ataoko amin'ny feriko mba hahafahako mandositra lavitra kokoa raha toa ny fanaintainako. Indrisy anefa, nentina niverina taty izy handeha hanatona inona tahotra mafy ankatorana. Ny filazany hoe ndao ianao haterina hody. Hay! Reraka. Dia tohizo. Tompana latsaka. Inona? Mitenena tsara ary mangina. Varadatsaka latsaka tambony lohako. Zay, zay daholo ny marina. Tena afa-baraka marina. Zay marina rehetra toavina. Avelao amin'izay aho handeha fa mijaly. Mazava ny amin'iny e. Fanontaniana manaraka. Iza marina ianao ity? Iza marina hoa ianao ity? Satria tsy hiteny ianao a, dia hakako azy feno tsilo ohatran'ny namonoana an'i Darafify, ohatran'ny namonoan-dRasery an'i Darafify hein, hakako hazo mihitsy ianao ary dia tsatoko amin'ny nofonao efa feno ratra iny reto. Hay, mifona toavina aza atao an'izany. Ka inona ary ny hanafenanao ny momba anao hein, inona? Ka. Hein! Tena tsy diso mihitsy ny eritreritr'i mama fa olon-dratsy ngamba ianao a! Fona toavina. Ary satria tsy hiteny moramora ianao dia andraso, andraso eo haka le hazo misy tsilo mihitsy fa tsy. Mety hitsotra tsara amin'ny marina amin'izay ny vavanao amin'izay mantsy. Fona toavina. Tsisy mifona izany. Mamindra fo. Ao ianao a, aza tazomina ohatran'izao ny tongoko fa sao dia hein! Tsipahako eo nge ny firifanao e! Miala hoa ianao andehanako. Aza ilaozanao irery eto aho fa ory ity fo torotoro ny amiko rehetra tsy mba mandao. F'efa anao manontolo. Matiko ity androany. Aza ilaozanao irery. I Anjara. Toavina. Tadidinao ve? Eny malala. Fa inona ary ity loza vitako e? I Anjara. Mifona, tena mifona, tena mifona. Tena tsy tompon'ny tenako aho. Toavina. Tena tsy mendrika i Anjara mifona. Mivalo aminao ary Anjara. Etsy fa hovohaiko ny fatoranao fa mifona aho. Misaotra Toavina. Misaotra. Aza ilaozanao irery eto aho fa ory ity fo torotoro raha ny amiko rehetra tsy mba mandà efa anao anao manontolo. Ie, ao. Ao aloha sotroy ity rano ity. Zay. Dia. Misaotra. Ao ary aloha ho fatorako ihany koa ny volonao fa tena tsemboka be nge ianao izany e. Ao. Dia avia, ataovy eto. Ataovy eto amin'ny sandriko eto ny lohanao dia ao safosafoko dia tantarao ahy amin'izay momba anao rehetra. Izany moa? Miniana aminao aho fa hanaiky an'izay momba anao rehetra rehetra. Izany anjara a! Tantarao amin'izay ary. Alefaso. Hay moa izao ny zava-misy vao nilaozana kely monja a! Mama! Aleo ny reniny no hilaza ny marina rehetra momba azy. Ao! Ao! Neny! Rasermona? Eny e! Zay mihitsy reto! Tsy matiko lolo mihitsy ny momba an'io vehivavinao io ka nandehanako tany amin'ilay hoe Ankadimborondolo. Hay kosa! Tsy tany amin-dry Mialy izany aho fa nitady ny marina ka henoy tsara! An? Ary soa fa tonga ara-potoana fa ianao ary ity toa voalangolangon'ny tato indray! Raiso ny fitenenana Ramatoa Volasoa ô! Toavina! Toavina. Fa alohan'ny zava-drehetra dia ity ny taratasy filazana ny nahaterahany, ity kosa ny kara-panondroko, ary farany, anontanio azy hoe reniny marina ve aho sa tsia. A, ahoana izany ry Anjara? Nga moa tsy hoe tsy fantatrao izay ray aman-dreninao ka an? Toavina a! An? Efa nanome toky ahy ianao fa tsy hivadika amiko ary hanaiky ny amiko manontolo. Aza ahodikodina ny resaka i Anjara a! Valio fotsiny ny fanontaniana, reninao marina ve io sa tsia? Eny ry Toavina a! Hein! Hay moa! Ho eto ary ny teninao fa mihaino anao aho e! Eny ary! Fa alohan'izany a! Aleo aloha hiverina hifatotry kala totombo hitany io fa mahery andro be loatra. A! Avelao ahy e! Raha izany no izy dia aleo hafatotra tokoa. Ao! Tsia! Ao ty! Tsia! Ie! Ka zay ary no ela a! Voafatotra tsara izy ity ka henoy tsara ny tantarany. Ein. Ary io izy io afaka hanamarina raha misy lainga ny zavatra ambarako eto. Ka zao ary, io olona io na i Anjara dia zanako ary rony antsoina hoe teraka lakôsy rony. An? Ahoana? Ieny o! Babon'ny endriny ivelany ianao fa tsy mahalala ny zava-mantsina tehiriziny ao anatiny ao. Teraka lakôsy io ary tena manoto vintana tokoa. Hatramin'ny nitondrako azy tao am-bohoka ka hatramin'izao dia tsy nisy mamy intsony ny fiainako. Ny tanàna iray manontolo no taim-fady ka nahatonga anay saika hamono azy. Miala tsiny aloha fa averiko ihany fa na ambon'olona na amboako rehefa vandana dia kary. Tafatsoaka ramatoa kely noho ny vitan-dratsin'ny mahery dia mahery. Henjana koa izany. Ie! Tsy maty navalin'ny rano io ary tsy matin-java-maranitra. Ahoana hoe ramatoa ty? Akory ny hatairako sy ny fahagagako nahita an-dramatoa Lalao nitady azy tany Ankadimborondolo ary efa nanimba fiainan'olona nilamina tsara sahady. Huh! Tsy nisalasala aho niaraka taminy ka zao mijoro eto anoloanareo eto zao. Totombitana sy manoto vitana ny olon-tianao anaka a! Neny a! Finoanoam-poana ho ahy izany. Matoa aho tsy maty dia ao ilay Ray miaro ahy. Finoanoam-poana ahoana e? Fa zay nitondran'i Vitan-dratsy tato izany ahoana? Ritra fananana tato anatin'ny indray mipi-maso monja. Neny a! Tsy vitan'izany koa nefa noroahan'i Salama hiala tato koa nge tsika e! A! Ahoana hoe ry Toavina? Oadray! Torana! Torana mama! Io fa mahatsiaro tena mama! Io fa mahatsiaro. Mama! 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 Manahoana ianao izay? Tena very tsika ry Toavina a! Tena tsy haiko intsony ry mama azy. Ity taratasy kely ity no nahatonga an'izany. Amin'izao aho dia tena resy lahatra fa tena manoto vintana mihitsy ity vehivavy ity. Tsy azoko. Taratasy nosoratako am-piadiana anareo anie io e! An? Ie, hoe raha sanatria ka tsy hitako ny marina momba ilay tsy vanona io dia mba hisaraka amin'ny antony hafa indray nareo. Kanjo. Ianao hoe no nanoratra an'iny taratasy iny mama? Eny ry Toavina. Za nihevitra hoe salama no nanao fotoana taminy dia nalehako tany an-tranony tany sy nanaovako vava dia tezitra izy. Dia izao tsika voaroaka ato amin'ny trano izao. Tena vitan-doza e! Vitan'atambo! Toavina a! Toavina a! Inona e? Dia sanatria ve dia hino an'izany koa ianao e? Sao dia vokatry ny tsy fitandremana sy ny fo rano mafana fotsiny kosa ary no antony dia izany vao soketa e! Nareo anie no manao ilay izy fa tsy za e! Miala tsiny ary Anjara fa tena feno ny porofo amin'ny maha mpanoto vintana anao aho. Ary tsy maintsy misafidy aho na ny tenako na enao. Ka hoy aho hoe adala izay tsy tia ny tenany e! Manimba ny mpiara-belona aminay ianao. Ianao no mandrisika anay tsy hay hoe amin'ny fomba ahoana mba hanaonao foana. Fa hono hoa ramatoa Volasoa moa izy teo? Ie. Aa. Izay teraka amin'io volana io moa izany araka ny tonon'andro malagasy ve izany dia teraka alakaosy daholo? Tsy dia tena izay kosa ka. Fa ahoana? Ireo teraka alakaosy sy manana vintana alakaosy a! Dia ireo teraka amin'ny fahasivin'ny volana araka ny tonon'andro malagasy, ka teraka amin'ny daty nisehoana tranga ratsy miverimberina. 3 septambra izy no teraka, ary io daty io dia matetika nitrangana zavatra ratsy foana teo amin'ny fianakaviana, izay no maha lakôsy azy. Hay ve? Ee. Ee, resaka tsy hinanan-kanina izany fa rehefa lakôsy dia lakôsy e! Izay tokony atao aminy izao no maika. Dorana velona ihany no mety amin'io e! A! Tena hevitra mety izay. Aleo tonga dia dorana miaraka amin'ity trano ity amin'izay koa samy tsy misy tompony sady efa voaota fadin'ny kiala teraka lakôsy io. Ndeha maka bozaka maina ry Toavina a! Dia alaivo daholo ny tain-dabozia hitanao any. Malaky ianao! Hay moa ka zany no marina! Andriamatoa Salama! Aza manonononona anah amin'ny anarako fa tsy olo tsy vanona ohatranareo zao ny hanonona ahy amin'ny anarako a! Azafady fa tsy mitovy tsika. Ary kay moa ka resaka tsy misy dikany ohatran'izany ny saika hamonoanareo olona ohatran'izao? Tsy aferanao izany e! Aferako tokoa satria ny tranoko no saika ho doranareo ko! Hitanareo tsara izao ny mahavita an'Alakaosy an'ikala totoam-bintana io? Mahery vintana ary sarotra vonoina! Efa am-bava ahoana mbola misy manavotra ihany dia ohatran'izany foana e! Raha ny tranonao no mampalahelo anao Andriamatoa Salama dia io ny anao fa avelao izay handeha. Marina izany. Ataonay kosa fa tsy misy idiranao ny tianay atao amin'ny anjara a! Ny reniny aza mahafoy azy. Vonjeo re tompoko ô! Aza avela vonoin'ireo aho tompoko ô! Arrête kala ty fa marikoriko. Maty ahy e! Aa, miala tsiny aho madama fa tsy dia fombako loatra mikasi-tanana vehivavy a! Efa zao ve ny mahazo azy dia mbola vitanao ihany ny mamono azy? Tena tsy mety zao ka! Iny koa ary ny anao a! Tsapanao tsara zany hoe vonoina zany? Sao dia tsy rariny kosa ity ataonao ry Andriamatoa Salama a! Torana mihitsy Madame Volasoa marina. Aza manonona amin'ny anarako hoa a! Zao ny sahaza ny olona mpamono anaka! Tsy misy mampiavaka azy amin'ny mpamosavy! Ohatran'izany koa nareo reo! Ary ianao ry Toavina a! Lehilahy mohaka tsy misy ilana azy, sarim-bavy tsy misy azon-damosina. Resaka finoanoam-poana no hamonoana olona ohatran'izao dia mitaza-potsiny lahy! Tadidio fa elah no naka an'io zanak'olona io tany amin'ny nisy azy tany a! Tsy misy borosina ao atidoha amin'izany eo ry Andriamatoa Salama a! Ary tsy afaka hanakana anay amin'izay tianay atao mihitsy ianao. Ary satria miditra amin'ny tsy tokony hidirana ianao dia inona ianao? Hay! Maty aho! Kay! Maty aho, maty aho, maty aho, maty aho! Main'ny asidra ny tarehako marina! Fa nareo ve Rasery tena tsy mijery a! Za indray rangahy no nasianao! Soa fa tena tsy nahazo amin'ny masoko! Kay! Maty aho zanako marina! Maty aho, maty aho! Maty aho zanako, maty aho zanako! Ary satria noho ny vitan-dratsin'ilay tsy vanona ity no nahatonga izao dia taperiko eto koa ny ahy ity! Tandremo a! Raha mbola eto aho tsy misy aina latsaka intsony eto! Reo tonga dia rôfy any daholo ry zalahy a! Allez! Ay! Oay! Ary toa mpitandro filaminana? Ie! Eny tokoa! Tsy mahatoky lolo hatrany am-boalohany ny zava-nisy tato ka! Ka dia nitondra mpitandro ny filaminana aho hijery akaiky an'ity raharaha mistery ity. Efa nanaraka ahy teo foana ireo ary naheno ny resakareo rehetra teo ihany koa. Fonja ihany no mendrika anareo e! Tena olona tsy vanona nareo! Tsy misy azonao samborina moramora izany kosa eo e! Samy mahery vintana tsika! Nareo alakôsy fa za alakarabo! Aza misy mihetsika fa tonga dia rarafako ty asirtika la totombitana mahafatifaty anareo io! Meo lalana andehanako! Fihetsika kely tsy voatandrina avy aminareo aho dia potika io! Alao ante zalahy! Zao a! Omen-dalana ianao Ramatoa Lalao fa tadidio fa misy farany ny zavatra rehetra rehetra a! Nefa na dia izany aza dia ho finganiko ohatran'izao ianao fa tsy misy adalainao eto e! Maty aho marina! Tena nenjera aho! Nitosaka aty amiko daholo ilay asidra! Main'ny asidra koa aho e! Vonjeo e! Kala tsy vanona teraka lakôsy mpanoto vitan'ity! Eto any ireo ry zalahy a! Iza indray moa ilay anaranao teo ry tovovavy? Anjara tompoko. Anjara. Vita hatreo ny nofy ratsinao. Mino an'izany vita an'alakaosy izany ve ianao? Tsy haiko tompoko. Za koa ohatranao fa na dia izany aza tsy tokony tsy tokony hatao mihitsy ny mamono olona ohatran'izao ka avelao ry zareo hijinja izay nafafiny e. Ty amin'ny tany ty koa misy iray sao dia adinonareo ry zalahy a! Fetahako teo izy io dia nitsirara torana io mianjera amin'ny tany io. O ry Anjara, andao ianao ateriko any amin'ilay ala misy anao tamin'ny voalohany. Andao ianao ateriko any fa anaovako trano any ianao dia tsara ihany any no misy anao ka. Anjakao ny zava-boary ao ary aza manahy fa ny amboadia dia ho hazaina avokoa mba ho fitandrovana ny ainao. Ankoatran'izay dia biby mahafinaritra daholo ny any e! Sa ianao matahotra voronkely? Tsia tompoko. Kay fa alohan'ny handehananao dia tsaboina aloha ianao an! Izany an! Dia tsy maintsy ampidirina toeram-pitsaboana. Ndeha ary zatsizy e! Ndao handeha tsika. Misaotra indrindra tompoko. Anjara ny anarako. 42 taona aho izao. Telo ny zanako. 12 taona ny voalohany ary enina taona ny farany. Roa vavy izy ireo ary iray kosa ny lahy. Isaorako ilay Nahary fa tsy nisy teraka lakôsy izy telo raha tsy izany mety nanimba ny saiko ihany. Tsy mino ngamba ianao hoe milamina ny tokantranoko ary salama tsara izay mianakavy. Tena nanoto vintana ve aho sa hoe nahery vintana fotsiny? Sa dia tena vintana lakôsy marina? Sa ny vady andefimandriko no tsy mino na mahery vintana kokoa noho za ka namotika ny vintan-dratsiko? Tsy haiko fa ny an'ny hafatro dia alaviro ny finoanoam-poana fa na dia io sotro hinananao io aza inoanao fa manana hery dia hahavita zavatra mahagaga. Aza manonona teny ratsy na ozona ho an'ny zanaka fa irario soa hatrany izy fa manan-jina ny tenin'ny ray aman-dreny. Vita hatreo ny nofy ratsiko ary hofafako tsy hisy soritra na dia kely monja aza. Ary inona hono no mahavariana ny vadiko ato e? Salama malalako. Variana be ianao. Variana mandinika ny fiainako aho. Misaotra nisy malala a. Tiako loatra ianao. Za koa ange tena tia anao e. Bio Pasta nanolotra ho anao teo. Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Vintana Lakôsy. Tantara nosoratan'i Madame PV na Beauté Verte. Novelomin'i Tsiry. Iainasoa. Iary. Tovo. Salohy. Nampian'i Landry. Ary i Shani. Nandray feo sy nanantontosa. Tovo Andriambilolona. Studio. Ny prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.